manona ny fiadanana tsara be avy amin' Jesosy ao amintsika rehetra, falimerabantsika rehetra zay eto, zay rehetra manaraka ny tokantrano ihany koa, dia manona an'izany fiadanana izany. Amen. Rehefa niritsika teo hoe tsara dia tsara mankany amin'ny tena tsara, dia marina fa samy manana ny fomba fieviny an'le tsara, fa ny antsika manokana ao amin'le fiadanana, ao amin'le fifaliana, me mandroso amin'ny fiadanana sy ny fifaliana mandrakariva ao amin'ny tompo. Amen. Zany ihany ny zava-dehibe. Fa raha vao miorina amin'ny zavatra hafa koatra an'izay ny fonao dia mivilana. Amen. Fa ny fifaliana sy ny fiadanana omeny Jesosy atsika, zany ny tokony anorenana ny zavatra rehetra. Amen. Mbola iaino afatry ny tompo indray isika amin'ity andro anio ity, dia mino fa hiresaka aminao ny tompo. Lazao kely aloha le namanao hoe sokafo fonao firesaka aminao izy hoe amen. Naorisika maky epistily anankitelo zay nisoratany Paoly ny anankiroa amin'ireo. Kolosiana 2:10 fahasivy sy ny 10. Epistily ho an'ny fiangonana tany Kolosy 2:10 sy ny 10. Aminaran'i Jesosy Tompo manaovantsika makitsika izany. Fa ho amin'ny tenan'i Kristia no hitoeran'ny fahafenony ny fomban'Andriamanitra rehetra. Ary anareo dia tanteraka ao aminy, sady izy ny lohan'ny fanapahana sy ny fahefana rehetra. Ary tao aminy koa ny namorananareo tamin'ny famorana tsy natao tanana, tamin'ny fanesorana ny tena nofo, dia tamin'ny famorany Kristy. Hebreo 10 andininy 4:20 ireriany. Hebreo 10 andininy 4:20 ireriany. Fa mifanatitra iray ihany no efa nahatanterahiny ho mandrakizay zay olona amasinina. Ary Efesianina 4 andininy 20 ka hatramin'ny 7. Efesianina 4 andininy 20 ka hatramin'ny 7. Ary izy nanomeny sasany ho apôstôly, ny sasany mpaminany, sasany evanjelista, ny sasany mpiandry sy mpampianatra, ho fanatanterahana ny olona masina, ho amin'ny asan'ny fanompoana amin'ny fiangonana, ho amin'ny fampandrosoana ny tenan'i Kristy, mandrapatonga antsika rehetra ho amin'ny firaisan'ny finoana, ny fahalalana tsara ny zanak'Andriamanitra, ka ho lehilahy lehibe sy vehivavy lehibe mahatratra ny ohatra ny alehibe ny fafenoan'ny Kristy. Amen. Reo teny anankitelo ireo no ifampizarantsika amin'ity androany io ity, ivelarantsika bebe kokoa hatrany sy alalantsika kokoa hatrany alay tompo sy mpamonjy atsika izay efa nifidy atsika, tsy hoe eto amin'izao toerana izao fa hiara-mandova aminy alay mandrakizay. Amen. Zao ny fanambarana izay nivakina tao amin'ny Kolosiana 2 sy ny Hebreo 7 samy nahasiko tsindrim-peo kely le hoe tanteraka ao aminy. Ny fandehan'ity Jesosy Kristy Tompo ity dia ny zavatra izay matetika tsy azon'ny olona miferana amin'Andriamanitra dia ny atao hoe fahasoavana. Fa ny akamaroan'ny olona rehefa miaraka amin'Andriamanitra dia mietrehitra foana izy, satria izay ny fampianarana anazy hoe izay zavatra ataon'ny olona no hidiran'ny lanitra sy tsy hidiran'ny lanitra. Zany hoe ozy izy fomba fitenin'ny olona sy ny kolontsaim-bahoaka hoe zay manao ny tsara dia miditra ny lanitra, ary zay manao ny ratsy dia tsy miditra ny lanitra. Fa tsy izay ny filazantsara. Fa ny filazantsara dia tsy misy marina na dia singa ny ray kory azy. Raha ohatra ka miresaka ny tenin'Andriamanitra, ohatra ino moa izy ity ny testamenta taloha zany ohatra hoe manambara izy miresaka mikasika ny Joba dia hoe ary Joba dia lehilahy marina sady natahotra an'Andriamanitra, dia
ny référence ny testamenta taloha zany hoe ny fomba fiteny fampiasa ny testamenta taloha de mikasika ny zavatra zay fomba fanao sy ny zavatra zay atao hoe ty ivelany fotsiny irery ihany. Zay zany no amaritana an'le izy hoe lehilahy marina i Job. Fa any amin'ny Romana izy de manambara somatsara fa tsy misy marina na de iray ary. Zany hoe rehefa manomboka filtren'Andriamanitra amin'izay amin'ny fomba fijerin'Andriamanitra ny fisainana sy ny fietreretan'ny olona de hita fa tsy misy marina na de iray akory azy. De ohatr'izao système ny fandehan'ny famonjena izay nataony Jesosy Kristy tompo io. Rehefa hita fa tsy misy marina na de iray akory ary, samy efa nanota izy rehetrarehetra ary samy tsy misy manana ny voninahitr'Andriamanitra na de iray akory ary, dia nidika an'izay rehetrarehetra zay dia ny fahafatesana ny tambon'ny ota. Zany hoe zay rehetrarehetra nanota de tsy maintsy mandoa ny vidim-pahafatesana izay tsy maintsy aloha, ary ny vidim-pahafatesana de ilay fahafatesana mandrakizay, ilay fahaverezana mandrakizay. Ny olona rehetra zany dia tsy maintsy very daholo, zay fandehany. Raha ohatra ka ny paramètre n'Andriamanitra ny jerena. Tao anatin'izay indrindra, Andriamanitra ny nanomeny zanany lahatokana Jesosy Kristy tompo, naka ny endriky ny nofo ota, ny aranonina tamintsika mba hanamelohana ny ota. Zany hoe tao anatin'ny nofo nisy ny fahotana, de tsy maintsy le nofo ihany koa no amalina n'le fahotana. De ny fahotako rehetrarehetra dia napetraka teo amin'io nofo otany Jesosy Kristy io. Zay nampatonga Jesosy natao batisa. Natao hoe ny olona natao batisa de olona mpanota. Zay natonga ny Jaune nampanao batisa ny laza, zao vany tokony ataonao batisa, de ianao ndray manatonao atao batisa. Ozy Jesosy ny laza, ataovy zao, atateraka ny fahamarinana rehetra. Satria maninona izy no hitondra ny fahotan'ny olony ka de lasa mpanota izy noho ny amin'ny olony. Azonao ve zany zavatra zany? Lay tsy mahalala ota de tonga ota mba navotana ny olona. De natao batisa Jesosy de zay ny antony le izy. De zao fandeha le fanavotana izay nataon'Andriamanitra. Satria tsisy olona voavonjy amin'ny alalan'ny zavatra zay ataony. Any amin'ny Apocalypse de milaza hoe ho avy ny andro hitsaran'Andriamanitra ny olona rehetra arak'izay nataony avy. Ny atao hoe fitsaran'Andriamanitra de ny olona izay overy mandrakizay, fa tsy ny olona zay voavonjy. Ozy izy ny bokin'ny Jaune 3 zay rehetra mino zanaka dia tsy elohina. Dikany tsy elohina amin'ny teny Grika de mitovy ihany amin'ny hoe tsy ho tsaraina. Ny olon'ny Kristy de tsy mandalo fitsarana. Zay mahatonga azy hoe tenan'ny Kristy, fa raha tsaraina ny olon'ny Kristy de mitovy amin'ny tsaran'ny Kristy ihany. Satria ny olon'ny Kristy de natsofoka tao anatin'ny Kristy. Ohatran'ny sahirana be ve sainareo mieritreritra an'izany? Ny olon'ny Kristy de tahaka ny Kristy de tahaka ny vehivavy bevoka anankiray. De ny olon'ny Kristy de tahaka ny ankizy kely ao anatin'ny kibony ao. Tsy azo tsaraina ny ankizy kely ao anatin'ny kibony reniny. Tsy misy fitsarana eto amin'izao tontolo zao ka afaka ny hitondra dossier fanameloana. Tsy misy dossier na singa ny ray ary azo dresena ho an'ny zazakely ao akibo. Fa ny olona ny velany, ny kibo, no efa nanao ratsy sy ny efa nanao ny tsara. De iny ny azo tsaraina. Isika de natsofoka ao amin'ny Kristy. Zay le fanambarana atao amin'ity Kolosiana 2:10 averiko vakina aminao mba ho azonao. Ary anareo de tanteraka ao aminy, natsofoka ao aminy de lasa ao aminy tanteraka. Midika ny tanteraka de parfait en lui. Ozy izy le Hebreo no vakitsika teo. Fanatitra iray monja no nahatanterahiny ny olona izay amasinina. Zany hoe ny olon'ny Kristy de efa natao tanteraka ao amin'ny Kristy ka raha ho avy ny andro izay ialako eto amin'izao tontolo zao. Raha ho avy ny andro iavian'i Jesosy Kristy eny amin'ny raha ho alanitra, tsy hiditra ny lanitra satria mendrika amin'ny fitondrantenako. Tsy hiditra ny lanitra satria nanao an'izao sy tsy nanao an'izao. Tsy hiditra ny lanitra satria niezaka, fa hiditra ny lanitra satria tanteraka ao aminy. Azonao ve zany? Fa raha iandro ny perfection atsika zay vao hiditra ny lanitra, taraiky eto tsika menakavy. Ka io na ifady haniny eto ary tsika, mety le adiny 2 adiny 3 voalohany iny any milamina ny anaty any. Fa rehefa aveo manomboka misy hafahafa eritreritra amin'izay eo. Ianao mieritreritra sosisy voanjobory no avy Jesosy de ahoana? Tonga de azonao ny teny ao anatin'izay mpanompo tsy matoky. Fifadikanina ny etsonanao ko sosisy voanjobory ny eritreretinao.
tsy mendriky niditra ny lapany raiko ianao, janony eto ianao. Raha ny famendry atsika, raha ny asa vitatsika, raha ny zavatra izay ataotsika dia tsisy. Ny antony nanoratan'i Jesosy Kristy ny Mateo 5 toriteny teo tendrombohitra 4 7 dia fiampangana ny olona rehetrarehetra izay tady hanamary teny, zay rehetra te hiezaky ny hiditra ny lanitra. Dia nentan'i Jesosy teo daholo ny zavatra rehetrarehetra amin'ny 5:4 angamba izy le milaza zavatra ohatran'izao hoe vavao an'izay manenjika anareo. Ianao ve nofo amandra dia havita hivavaka ao an'izay manenjika anao? Nofo amandra dia havitanao ny sitrapon'Andriamanitra? Tsy vita zany. Fa navavaka ary ianao sady mety vazana ihany. Ary ny vavaka izay ho tononinao dia zao engany Andriamanitra. Ianao ilay mpamala ny ratsy, izay mihitsy ho fanambaranao tsy na avelao mamela ny eloka, ahoana moa ilay fomba fiteny, zany amalo o Jehova. Ozy izy ny teninao Andriamanitra hoe zany amalo o Jehova. Dia fanambaran'i Jesosy hoe vavao an'izay manenjika anareo. Zay te hanamary tena amin'ny asa tsara vitany, ahoana ozy izy Jesosy? Manomezana izay mangataka anareo, atsangano ny tanana izay name izay nangataka tamin'ny rehetra. Tsisy marina na dera ary. Raha za loza miodina izay ta hisambotra anao, atsangano ny tanana izay name izay rehetra sambotra taminy, mampisambory sira, mampisambory vary, mampisambory vola fa veriko ravaka pitso. Atsangano ny tanana izay navita nenako za zay tonga teo anatriako. Meko dôly, meko. Mampisambory 50,000, efa 50,000 sisa fara vola tany amiko fa mbola meko ihany le izy. Tsisy marina na dia iray ary. Tsy voavonjy ny asa tsara ataony ny olona, fa voavonjy ao amin'ny Kristy Jesosy izy, fanomezana maimaimpony zany. Rehefa natsofoka ao amin'ny Kristy Jesosy amin'izay ny olona, dia ozy izy ny tenin'Andriamanitra milaza zao ny fahasahiana izay ananantsika amin'izay. Rehefa mangataka zavatra araka sitrapontsika dia maninona? Mino fa miaino atsika izy. Andriamanitra tsy miaino satria nanao asa soa, nanao asa mety tsy miaino izy satria za manamary tena tahaka ny Ezekia hoe Andriamanitra tsarovy nandehanako teo anatrehanao tamin'ny fahitsin'ny foko rehetrarehetra sy tamin'ny fitiavako. Tsarovy Andriamanitra fa za nanome an'izao, za nanao an'izao, za nanao an'izao. Fa zao ny fahasahinana antsika. Raha mivavaka amintsika dia mino fa miaino atsika izy. Ary indray ny fitiavana lehibe izay nasehony ray atsika dia nilazany atsika, niantsony atsika hoe zanak'Andriamanitra sady zany tokoa isika. Ao amin'ny Kristy Jesosy isika tepoka voalohany dia natao tanteraka. Rehefa nateraka indray marina isika dia tanteraka. Misy fotoana mbola menimenina fa tsy mahafafa mahatateraka azy zany. Azonao zany zavatra zany. Ny ohatra tsotra indrindra azontsika n'ilay resaka dia zao, ny renim-pianakaviana ozy ahako sy ny mpanampy ao tokantrano dia samy manao zavatra mitovy, mety samy manasa vilia. Fa tsy hoe rehefa manao asa fanaon'ny mpanampy ao an-trano ny renim-pianakaviana dia mivadika lasa mpanampy, sa tsy marina zany? Ohatra zany zao mpanampy miborosy trano dia fotoana anankiray mba miborosy trano ny renim-pianakaviana, lasa mpanampy le reny, lasa mpiasa. Tsisy asa ratsy fa fanoarana zany ataoko zany. Fa mijanona renim-pianakaviana ihany izy na dia misy fotoana ary izy manao le asa mpanampy sa tsy zay. Dia tahaka izany ihany koa rehefa ao amin'ny Kristy Jesosy, na dia misy fotoana raha misy zavatra tsy mbola mety amin'ny maha olombelona, autorisation anotana ve zany sanatria ozy Paoly. Fa ny antony hanomezana anao an'izany dia hanananao antoka amin'ny fotoana rehetrarehetra 7 ora amin'ny 7 ora. Sy anananao fiadanana sy fitsarany fanahy ao anatinao, fa za dia olom-boafidin'Andriamanitra. Raha heninao zany ary za dia olom-boafonjin'Andriamanitra. Ka na misy fotoana ary mbola tsy ao anatin'ny fahatanterahana, na misy fotoana ary mbola misy fiviliana ny fitondran-tena koa, sendra solafaka na misy zavatra tsy mety ataoko, lay Jesosy Kristy mpamonjy dia mitoetra ao aminy ary manana antoka ny amin'ny famonjena ary marina fanambarana izay ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny boky Romana 5 fa tsy misy fanamelohana ho an'izay ao amin'ny Kristy Jesosy. Ngeza be io teny io ngeza be izay teny hoe ao amin'ny Kristy Jesosy zay, fa raha vao ivelan'ny Kristy Jesosy ny olona. Tonga dia ozy izy Jaona ao Jaona voalohany 5, Jesosy izay manana ny zanak'Andriamanitra manana ny fiainana, izay tsy manana ny zanak'Andriamanitra tsisy resaka, tsisy ady hevitra,
na maninona izy na manina na tsy naninona izy na tsy naninona de tsisy adihevitra fa very zany. Ka ny afatra voalohany indrindra ho atsika raha mbola tsy ao amin'i Kristy Jesosy ianao dia mila fantatrao fa tsisy ninina azo atao amonjenanao ary tsisy asana kely akory ary mavonjy anao. Mety milamindamina ny conscience anao afa avy manao zavatra kely anankiray, mety avy nanoana, mety avy nanome, mety avy navita tilikambo ianao, mety avy navita trano vady-piangonana ianao, nandrotsaka 100 millions ianao, anaovana an'izao sy anaovana an'izao, dia falifaly ny conscience anao. Nanangana trano fitezanakam-boty ianao, na nanavitra mananteny ianao, dia milaminamina ny conscience anao mandritra ny fotoana fohy fa tsy antoka azona famonjena zany, satria famonjen'Andriamanitra dia tsy vidiana amin'ny zavatra atao fa omena maimaimpona avy amin'ny finoana ny asa-vitany Kristy ao anatin'ny fo ao. Amen. Zay ny tapany voalohany. Mitra tapany faharoa sady sika dia amarana. Ozy izy ilay tenin'Andriamanitra amin'izay ao amin'ny bokin'ny Efesianina amin'izay. Toko fahaefatra dia ny faraka amby folo mikasika ny ministera na ny asa fanompoana. Ary Jesosy nameny sasany no apôstôly, sasany mpaminana, sasany evangelista, ary sasany mpiandry sy mpampianatra. Inona ny asan'ireo? Ho fanatanterahana ny olona masina. Zavatra mahavariana ao anatin'ilay teny dia zao a, verset anankiroa izy milaza fa efa tanteraka, verset iray izy milaza fa ho fanatanterahana. Zany hoe mbola tsy tanteraka indray. Teny roa milaza efa tanteraka, teny iray milaza mbola tsy tanteraka. Ijonina rehefa manoratra, Jona voalohany toko voalohany andiny fahavalo. Dia zao fanambarany hoe tsy manana, raha hoy isika tsy manana hota sika dia mamita tena ary ny marina tsy ao anatintsika. Raha meka amin'ny fahotantsika sika dia matoky sy marina izy, ka maela fahotantsika manadio atsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Zay ny Jona voalohany. Mivadika pejy ray fotsiny ianao dia mahita ianao amin'ny bokin'ny Jona voalohany ihany toko fahatelo ny andininy fahavalo. Zay manota dia avy amin'ny devoly. Dia vetsy izy milaza raha hoy isika tsy manana hota isika dia mamita tena. Jona voalohany toko fahatelo andininy fahavalo, zay manota avy amin'ny devoly. Satria ny devoly manota hatramin'ny voalohany. Zao sehoany ny zanak'Andriamanitra dia andrava ny afan'ny devoly. Andininy fasivy zay rehetra nateraka Andriamanitra tsy manota. Nefa toko voalohany milaza raha hoy isika tsy manota tsika mandainga. Inona ary ty resakory Jona? So dia nofy ary le anankiray dia le anankiray tena izy. Fa Jona ihany nanoratra an'ireo. I Paoly ihany nanoratra ny Kolosianina toko faharoa sy ny Efesianina toko fahaefatra. Paoly ihany no nanambara fa isika dia tanteraka, ary Paoly ihany nanambara mba ho fanatanterahana ny olona masina pour le perfectionnement des saints. Jona ihany manambara fa raha hoy isika tsy manana hotsika dia mpandainga, ary Jona ihany manambara fa zay nateraka Andriamanitra tsy manota satria ny voan'Andriamanitra mitoetra ao anatin'ny olona eo. Inona fahamarinana? Eo anatrehan'Andriamanitra isika dia zao zavatra mila azontsika ao amin'ny Kristy isika, ary efa tanteraka, ary efa madio, ary efa masina. Amen. Amen. Tsy olona maty ny atao hoe masina. Efa lasa korazana dia hoe zay vao azo antoka fa tsy manota. Azoko mihitsy le fomba fisainan'zareo. Hoe rehefa razana dia tsy manota tsony dia zay izy vao masina zany. Satria tena mijery mihitsy ny amin'le fomba fijery maha-olombelona tsotra sy normal dia marina be kosa nge zany. Ahona ny lazana hoe masina ianao. Ianao ary vao eo memenina be ohatrin'inonako. Ianao ary vao eo ny reraka beko. Vao eo ianao ny teniteny foanako noho ny amin'ny fahareranako. Rehefa marary ary ianao mbola miredirediko ahoana ny hoe olona masina, ahoana ny hoe olona tanteraka. Fa zay ny atao hoe ao amin'ny tontolo ny fanahy. Raha ohatra tsika ka nijanona teo amin'ny tsy fatanterantsika mandrakariva dia tsy niaino atsika Andriamanitra. Tsy niaino atsika Andriamanitra. Marina be mihitsy le teny nambara le lateraka jamby iny. Ozy izy le lateraka jamby hoe fatatsika fa Andriamanitra tsy miaino ny mpanota. Tsy miaino atsika Andriamanitra. Tsy miaino.
vo miteny ianao mbola ohatr' zao hoe ianao mbola ohatr' zao hoe mbola sy nyvadinao fampatsiahivana koa ianao tena zay mihitsiny tena zay ianao asiny mpiara-miasa koa hoe tena le tamin'ny ohatran'zao de hitanao hoe tsitsy zay fa noho ny amin'ny fanatitra vitan' Jesosy de lasa masina isika satria nifindra tao amintsika tsy mifindra moa zany fa tsika natsofoka tao am'izay talety ivelany ny ao anatiny ihany koa ny atao hoe zanak'Andriamanitra nge raha lasainabavy tsy tia olombelona ty fa inona mahazanak'Andriamanitra tsika atao anatytsika lay zanak'Andriamanitra Jesosy nge ny zanak'Andriamanitra izy nitokana zanak'Andriamanitra ary zay manana azy no zanak'Andriamanitra tahaka azy Jesosy rery ihany no masina tsy misy olombelona masina na ray ary fa zay nanana n'lay zanaka nanana n'lay masina ao anatiny de lasa masina tahaka azy Jesosy ihany no mendrika de zay manana n'lay mendrika de mendrika tahaka azy ka rehefa mivavaka de tsy adiny ray mihirahirany tsy famendrika eo tsy mendrika tompo tsy mendrika Jesosy mampakizitiny zany sa mampatonga mpivavaka manahirana be miara-miaina aminy satria tsy mendrika foana ny irahirainy isaky mihetsika fa rehefa manomboka am'izay fantatry ny olona sy voarain'ny olona famonjeny Jesosy Kristy de tsapany ao anatiny hoe tena tsy mendrika angere olona fa ilay mendrika ny atao anatiko de lasa mendrika nahoana mbola fijerinareo mendrika izaty mendrika rehefa miantso ny dada koa rehefa miantso an'Andriamanitra de tsy menatra tsy kôdikôdy tsy miherikerika foana hoe sao misy mamelodaka tsy hita maso hitanareo ohatra le tovolahy le nody le zanak'Adala tsy mendrika iny sa ahoana fa nga izy nisy namelodaka tsy hita maso tena za kosa aloha teo amin'ny toerany tena marina tena tsy natory any alin'iny sao misy migafy ao na mihinana an'le hanina ary mety atsipy amin'ny totolo lolo mino zao de voasay lolo hoan'ny toto kely mihitsy 10 minitra aloha jerena tsy manino ny toto hinana am'izay tsy matymatiko loloko za ry endry be taloha zany nge tantarany zavatra iny endry be taloha tsy nihana zanakombina fa noho ny manondrana lany ny volandray ny tany amin'ny fiainan-dratsy tany vonoana ny zanakombina fa na ianao tsy eo amin'ny toerany ary mba tonga say ohatra ny tsy normal zany ry dada fa inona ny nanjoanao fa vonoany dada mihitsy ny zanakombina fa satria na ny antony efa nisy maty teo amin'ilay toerany efa nisy voasazy Jesosy Kristy no mahatateraka ny olony de manamboka miditra amin'izay isika amin'ilay filazantsara efa tanteraka ary tsika manino tsika tsy tonga de miditra any an-danitra fotsiny manina tsy samy manao zay tiany atao fotsiny eto amin'izao tontolo zao efa tanteraka efa voavonjy efa voamarina efa voadio efa rehetrarehetra efa milamina jiaby koa izy ny tenin'Andriamanitra hoe nomena amin'izay ary zareo tsara le rôle le asa fanompona izay napetraka Andriamanitra manino isika no misy fotoana tsy maintsy safiditsika ianarana ao amin'ny Kristy fa maninona Jesosy mbola naniraka amin'ny mpianatra hoe mandeha any ianareo amin'izao tontolo zao atao mpianatra amin'ny firenena rehetra fa manina raha toriana fotsiny filazantsara de lasa tanteraka le olona de vovonjy miandra fiavian'i Jesosy fa maninona ny atao mpianatra maninona ny misy ny apôstôly misy mpaminany misy mpiandra misy mpampianatra misy ny evanjelista fa maninona no ilaina izany rehetra zany de ozy izy amin'izay ny tenin'Andriamanitra milaza ho fanatanterahana ny olona masina ireny satria maninona isika zasy ianao ao amin'ny tontolo fanahy eo io mason'Andriamanitra efa mendrika efa tsara fa eto amin'ny tontolo aranofo mbola tsy mendrika mbola tsy masina mbola tsy tanteraka mbola misy fotoana tsy madio sa tsy mara zany any anatin'ny amatsika ao amin'ny fanahitsika isika de ozy izy ary ny tenin'Andriamanitra ny boky ny Efesianina toko 2 raha tsy diso 10 tsika efa niarina petrany tamin'i Jesosy Kristy ao an-danitra ao amin'ny fanahtsika fa le amatsika ny fisaintsainantsika ny intelligence atsika ny fomba fijerintsika io masotsika io miteny zavatra be deaibe io ozy izy ny tsenjerinay tamin'ny mbola kely hoe ny maso mijery fitaratra vita
ny hevitra natao fo eo no hita io mijery io, ary io mijery io mila mandeha amin'ny fanatanterahana pour le perfectionnement. Ny ao anatintsika mila mandeha amin'ny fanatanterahana. Tezaina ara-panahy tahaka izao, zay moa ny fomba filazantsika anazy fa marina amin'ny fanahy tsy isy tezaina. Zavatra zanak'Andriamanitra nge zay le jaona voalohany toko 7 teo hoe ny voan'Andriamanitra mitoetra amin'ny fanahy itsika. La semence de Dieu, lay votsy mety manota, lay votsy mety mata, lay votsy mety manao ratsy dia ao anatintsika ao. Fa le ao le amantsika, le fisaintsainantsika, ny fijerintsika, lay zavatra mibaiko an'ity vavantsika ity teny, mibaiko ny tanantsika ihetsika, mibaiko ny tongotsika anao zavatra. Mila fanatanterahana, mila mandroso, mila mety tsara trany. Dia hozy izy Paoly, mila maty isan'andro lay olona ivelany, le toetrana ivelany rehetrarehetra, mila hitsana daholo satria izany ny tediavin'Andriamanitra. Eto ambonin'ny tanytsika dia mila hatsaraina foana isan'andro. Ka androany ianao misy zavatra tsy mety dia ahitsy ny tenin'Andriamanitra, ny fomba fijerinao sy ny fomba fisainanao. Androany ianao tarity ny tenin'Andriamanitra, raha te hitombo amin'ny toetra tsara amin'ny Kristy ianao, mila mafy tsara mivavaka, satria izay mivavaka dia mahery. Mitombo ny heriny ao anatiny dia afaka manao ny sitrapon'Andriamanitra izy, dia mandroso amin'ny fahatanterahana izy. Manomboka azonao sa mbola tsy azonao ihany? Atao amin'ny ilantsika efa tanteraka. Izany hoe any an-danitra amin'ny tontolon'Andriamanitra efa mety io. Na alaina zao dia zao ary ianao miditra, amen. Na zao le namanao na alaina zao dia zao ary zao hoe ianao tsy malala izay fiainana any fa ianao fantatrao. Ty tsara reto olona reto. Misy matao reo pasteur, alao tsy mitompo te fantatra ka. Za na alaina zao dia zao ary vovony tsy satria za mitory-teny atao aminareo. Azo antoka ko raha ianao mitory-teny ary ve tsy tafiditra ko ahoana ary zany. Fa hoy zay hoe za namandro amin'ny dosy ary tafiditra. Zay taraiky ao an-trano ao gaga hoe fa lasa izy ary nga tsy nisy olona tato amin'ny dosy tato fa ahoana ary nidiny ty trano ty ho azy. Nefa tsisy olona ao fa nga misy varavarana hafa ato. Fa namandro amin'ny dosy ary vovonjy satria za tanteraka ao amin'ny Jesosy. Za mahatonga antsika mihirahira n'io Jesosy io mandrakariva satria izy namonjy antsika. Isika zay tsy mendrika, isika zay tsy nanao nininona ho fanavotana antsika akory. Ary nininona koa moa zany ho ataontsika dia tsy ho avotra mihitsy isika e. Zanak'olombelona nge tsy avotra mihitsy e. Vao eo no milokaloka rapitso dia fa osika mihirahira olombelona ho tompo. Tsy mendrika ny antso ny anaranao. Fa zay ny ataony rapitso, fa raha afaka pitso indray izy dia verina ny manaraka indray. Efa tanteraka isika amin'ny Kristy. Ato isika mbola mila amboarina. Dia rehefa mila amboarina ianao dia menanao ny mpanamboatra rehetrarehetra. Menanao ny mpanamboatra rehetra. Misy le teny iny tiantsika be hoe Jaona 5:7 ny hazo rehetra ny sampa rehetra zay tsy mamozy izy dia tapahany dia atsipany amin'ny afany. Misampany rehetra zay mamovo tsara kosa dia amboariny mba hamoa bebe kokoa. Fa ny dikan'le amboarina tsy omena fitahiana foana, fa ny dikany amboarina kolokoloana dia omena fanamboarana ianao. Mba haninona? Mba ho tonga amin'ny fahatanterahana pour le perfectionnement. Dia inavy le fanamboarana reo raha lasa bavipapahery anao reo mpanamboatra anao reo. Paster ety alora ty, za ihany koa anisan'ny mpanamboatra anao. Le olona mana fotoana mandreraka be anao mpanamboatra anao iny. Mpanamboatra anao iny. Le olona mana fisafonao le mameme vola ihany koa, le tantiana mahafinaritra iny mpanamboatra anao iny. Pour le perfectionnement des saints. Misy mpanambaka ianao ty zavatra anankiray ty tena lazaiko anareo Tsy fantatro raha voarain'ny fanahinareo ty androany fa ho voarain'ny fanahinareo izy any aoriana raha tsy voarain'ny fanahinareo izy androany fa nareny olona mpanambaka antsika reny ary. Zao zavatra mila fantatrao ary mila inona ao androany amin'ny fonao rehetrarehetra arivo isan-jato. Fa zay rehetra olona tonga eo anatrehanao eo, raha olom-bovonjy amin'ny Kristy anao, tsisy olona tonga ho azy zany eo. Tsy misy toe-javatra
tongatonga ho azy ho an'ny olona amin'i Kristy. Misy fotoantsika manao tao foana tena manondrana, reny isika ny tena responsable, fa misy zavatra tsy hanananao fahefana na hitandrina tahaka ny inona renao tsy mety, fa tonga foana izy sa nisy olona nitandrina dia za tena farak'izay fitandremana tsisy ohatran'izany, tsy mba tratran'izany olona an'izany mihitsy apastera. Na olona mahafinaritra ihany any resako raha vao tsy matimatiko lolo tonga dia miala eo amiko eo. Fa samy efa tratra daholo isika, olona manahirana, olona mandreraka, olona mampametra-panontaniana hoe fa maninona ary ny tonga eo amiko ihany. Ary misy ary manao délivrance sa mihitsy ny asan'ny devoly nitondra an'iny teo. Le olona mpanambaka, le olona namitaka iny aminaran'i Jesosy fanahy izay niasa tao anatin'iny miala. Fa Andriamanitra mipermettre ny zavatra rehetrarehetra ho avy eo amin'ny atrehantsika. Mamela ny zavatra rehetra. Ao anatin'ny fisainanao indraindray tamin'ny fotoana nanomboan'ny coronavirus tena ratsiratsy saina mihitsy mijerijery sinoa reny tony zany tena. Lisany mihinan-kinam-poana dia ny olona ny sahirana. Fa raha tratra ny zavatra ohatran'izany tsika permety havan'Andriamanitra. Tsika nety saitsika kely ty tsy matakatra ninninona mihitsy. Fa za milaza anao fa tamin'ny alalan'ny coronavirus nye misy olona be dia be voavony zany. Ianao fotsiny tsy mahalala fa misy be dia be any. Misy olona be dia be tafody any. Misy olona be dia be tamin'ny alalan'ireny zavatra nitranga ireny. Mety simba fananany. Fa tao anatin'ny fahasimba-pananany nampidian'Andriamanitra izy kina izay fananana simba. Rehefa tafody eo amin'ny Kristy ny olona ray, tsisy dikany ange izay ananantsika rehetra eto amin'izao tontolo izao e. Ka ny zavatra rehetra izay mitranga ao anatin'ny fiainantsika dia ho fanatanterahana ny olona masina. Rahalahy mioby, fanatanterahana ny olona masina. Izy ny tenin'Andriamanitra nge milaza tsy ho fahafatesana anie ny anton'izany. Fa ho fanehoana ny voninahitr'Andriamanitra inona ny toyany? Mba hankalazana ny zanak'Andriamanitra, ho fanatanterahana ny olona masina. Ny olona zany ny komba ao tokantrano dia ianao mitsikitsiky, ho fanatanterahana ny olona masina. Saotra Jesosy. Inona ny positionko eto anatrehany ty? Fa tsy ianao koa miara-voto orina amin'ilay olona misy azy eo. Za zany mba efa tokony androso denareo indray mampiemotra. Tsia ho fanatanterahana ny olona masina. Vao mivoaka ny trano ianao ho tanterahana indray ianao rapito. Tsy haiko le fomba, sa tsy mampatahotra anao a. So dia misy mahana manomboka androany pastera raha nga mampitombo tahotra fiainana efa manahirana ty mbola lasaina ho fanatanterahana ny olona masina indray. Fa zay mitranga rehetra raha lasaina bavy a. Na voaroka amin'ny asa renao fanatanterahana ny olona masina, zavatra rehetra mitranga tokony hampitombo atsika ho amin'ny Kristy. Zany ny fierté tokony asa ho anatsika misaotra Jesosy fa iandroso amin'ny fanatanterahana indray a. Ary ozy izy lay toy nanomboka anoy amin'izay tsika fa efa madiva hifarina le izy na dia felaela ary any teny an'izay. Andiny faharoa amby folo Efesiana toko fahefatra. Ho fanatanterahana ny olona masina ho amin'ny asan'ny fanompoana amin'ny fiangonana. Isika zany dia tsy amboarina ho tsara tarehy ivelany. Atao tanteraka dia samy vita fotsiny. Fa ozy izy ilay tenin'Andriamanitra ho amin'ny fanompoana ny fiangonana. Ny atao hoe fiangonana dia averintsika hatrany eto fa tsy vatatrano, tsy tilikambo, tsy pilipitra, tsy marbre, tsy palissandre. Dia mendrika be sy tsara tarehy be dia tena mahafinaritra be dia lafo vidy be mihitsiny. Tsy zany ny atao hoe fiangonan'Andriamanitra. Fa ny atao hoe fiangonan'Andriamanitra dia izay olona rehetrarehetra, fikambanan'ny olona rehetra izay voavidin'ny Kristy tamin'irany, iray ny fiangonana, une seule église. Ny olona rehetrarehetra. Dia ozy izy Paul laza tsy misy gentlis, tsy misy jiosy, tsy misy andevo, tsy misy tsy andevo, tsy misy lahy, tsy misy vavy, misy manainga be mihitsy ny resaka io, tsy misy lahy, tsy misy vavy. Ao anatin'ny tokantrano izy amin'io zany tena tia nilazaina dia zo tsisy fampibaikobaiko zany fa ozy ny tenin'Andriamanitra tsy misy lahy, tsy misy vavy. Ny vehivavy manao ny asa rehetrarehetra, manao an'izao, manao an'izao.
fa le teny famonjena ny tenen'ny tenin'Andriamanitra ao anatin'izany. Ho fanatanterahana ny olona masina ho amin'ny asa ny fiangonana. Dia zay atao hoe ny fiangonana dia ny fikambanany rehetrarehetra. Ny atao hoe fiangonana dia corps spirituel, tena fanahy, vatatena fanahy. Dia io vatatena fanahy io lay ovonjeny Jesosy. Ary isika rehetra rehefa novonjena dia mpanompony io avokoa. Inona isika? Mpanompony io avokoa, mpanompony fiangonan'Andriamanitra. Zay ny mahatonga antsika tsy mitady izay hana fotoana nizaniza. Zay ny mahatonga antsika mitady izay hafalin'ny olona rehetra. Hozy izy Paoly. Romaina 5:12 Jesosy Kristy koa ary dia tsy nitady izay hafalin'ny tenany fa izay hafalin'ny hafa. Ho fanatanterahana ny olona masina ho amin'ny asa fanompona ny fiangonana. Karakaraina ny fiainanao, karakaraina ny fiainako, amboarina ny fiainako, ahitsy ny fiainako, asoavina ny fiainako, tahina ny fiainako, mena fiara, mena problema ihany koa, omena fahasalamana, misy fotoana ihany koa ampandalovina aretina. Maninona? Ho fanompona ny fiangonana. Ny fotoana izay tsy natakatra ninina mihitsy fiarahana amin'Andriamanitra fa tonga saina fotsiny fa maninona ary tsika taloha voatabe foana, manana vola be, amanjato tapitrisy efa nkendrikendry, efa nanao calcul mihitsy ndre mandeha tany amin'ny ocean trade. Dia za moa fampianarana tamin'izany izy tianao azy tonga dia metra tanana aminaran'i Jesosy. Ny tsofoanay roa le Mazda 6 tamin'izany fotoana izay. Nanaovanay costard tonga dia nitsofoka tao ohatran'ireny andeha hivavaka ireny fa andro andavanandro be tsisy ohatr'izany. Nitsofoanay le izy koira be ny seza, ny safosafona tsara daholo. Tsisy malala fa le commercial le tsy mirediredy tsy fantatro. Zao avy ny option io zao, zay tsy te halala aminaran'i Jesosy ihany, ny option fantatray aminaran'i Jesosy. Zay ihany ny option fantatray. Hatramin'izao le izy tsy azo. Le vola ripaka. Tonga saina mihitsy zay fa maninona ary ny ripaka le vola. Za moa zany ny voalohany indrindra fa tsy haiko izay any an-tsain'ny vadiko fa mba zay sy ny tompo tao amin'ny alina mangina tao fampanontany fa ahoana ty resaka ty ry Jesosy. Efa tsy lavitra tsony azo an'le Mazda 6 ange le vola teo natao ripaka indray na fandeha an'le izy. Nisy zavatra navelan'Andriamanitra hitranga be dehibe. Nisy mpangalatra navelany ho tonga. Tsy nandraitra le diloilo masina napetraka tao anatin'ny salina fa tao mihitsy ny nalain-drala. Lasa saina mihitsy zay fa ahoana ary zany tato amin'le nisy diloilo masina mihitsy ny nalain-drala netana. Ka Andriamanitra dia hitondra amin'ny zavatra hafa dia ary amin'ny taona tsy fantatro ary 3 taona 5 taona teoriana zay vao mampianatra izy. Avela ianao tsy hanam-bola mba afahanao micomprendre ny vahoaka an'Andriamanitra tsy manam-bola. Zay zany ny antony. Tsy manambanimbany ny finoana izy ireo ahako. Za zao amin'izao fotoana zao tena lazaiko anareo, za tsy mametsiny olona zany raha misy olona mindram-bola sahirana. Fa raha tamin'izany ve zahako no hoasainao hoe ianao hiteny amiko hoe za pastera boka ny trosa. Any anatin'ny saiko anefa fitsarana hoe ianao tena tsy ampy finoana mihitsy. Fiarahana amin'i Jesosy nge fitahiny, tsy ambaratelo fitahiny nge fanomezany. Fanomezana mamenao dia mahazo. Fampianarin'Andriamanitra. Maninona? Ho fanompona ny fiangonan'Andriamanitra. Tsy za irery hafa fa ianareo ireo ihany koa. Zay zavatra mitrango anatin'ny fiainanao ho fanompona ny hafa zany. Dia mba manontany tenanao amin'izay fa ny olona rehetrarehetra eto amin'izao tontolo izao samy tsisy mahalala zay ataony eto amin'izao tontolo izao fa ianao ampahafantarina androany. Fa ianao natao mpanompo ny fiangonan'Andriamanitra. Ny zavatra manjoanao na tsara io na ratsy ho mpanompo ny fiangonan'Andriamanitra. Tsy afahanao misitraka fotsiny dia falifaly misaotra an' Jesosy zahay fa nomeny lalana nosokafany daholo ny lalana nasotany be mihitsy ny izahay pastera tamin'ny fomba tsy takatra ny saina vita le trano nefa nge vola teo am-pelantananay 25 millions fa dia nahagaga ny navitany. Fa Andriamanitra manana planina ao anatin'izany ary ny planina dia tsy misy afa-tsy ireo voasoratra ireo. Ho fanatanterahana ny olona masina, ho amin'ny asa fanompona ny fiangonana, ho amin'ny fampandrosoana ny tenan'ny Kristy pour l'avancement du corps du Christ, ho amin'ny fampandrosoana fa tsy ho amin'ny fitahinanao manokana ka hoe tian'Andriamanitra manokana ianao dia nomeny fitahina manokana ianao.
tsy anao ny ivony resaka fa ny tenany Kristy ny ivony resaka, ny fiangonan'Andriamanitra ny ivony resaka, ary tia no masina io. Zay mahatonga antsika mifampitatana, zay mahatonga antsika mifanitsy, zay mampatonga antsika mifampahery, zay mahatonga antsika mifananatra. Fa tsy ho famela fotsiny ihany, samy manao zay mety amin'io ka samy manompony Jesosy n'io. Chacun pour soi, Dieu pour tous, tsisy an'izany amin'ny Baiboly. Tsisy an'izany ao. Fomba fitenin'olombelona zany. Fomba fitenin'ny olombelona tsy te hiahy ny afo zany. Fomba fisainankainy zany. Zay rehefa nanontanian'Andriamanitra hoe lasaiza ny rahalanao, valy teny anavona ny navalin'ny Kainy. Tsy tahotra tsy henatra Andriamanitra nge manontany anao io ry Kainy. Iveringaраiny hoe tsy fantatro hoe le mpiandrombo ve ny manontany azy fa lasaiza ny rahalanao mese Kainy. Fa tsy tahotra tsy henatra ozy izy asa. Zany nge avakio nge Genesis io zany soratra hoe asa. Loza. Andriamanitra miresaka aminao dia zany fa manao asa. Mompitandrina ny rahalahako va. Koa izy Andriamanitra ny laza. Ny ranony rahalanao mitaraina ty amiko. Eny koa fitaraina. Mitaraina avy amin'ny tany izy satria nilatsaka tamin'ny tany ny rany Abela. I Kaina dia mpitandrina ny rahalahany. Zasy ianao isika mpitandrina ny rahalahintsika. Ho amin'ny fanompoana ny fiangonana, ho amin'ny fampandrosoana ny olona masina, ho amin'ny fahatanterahana ny olona masina, mba ho mpanompon'Andriamanitra dia avy eo amin'izay izy mitohy amin'izay. Reo rehetra ireo tsy tiany ho zaza intsony ka mpitambolom-boleny fampianarana maro isan-karazany amin'ny saipetsy ataon'ny olona. Feno saipetsy ny olona amin'izao fotoana izao. Manipulation, misy tena misy savony mihitsy ny ty vavany ty. Enjana be. Grisa mihitsy ny vo miteny ny vavany tonga dia misy torana mpitsanganana. Taloha tamin'ny andro Michael Jackson misy torana rehefa mihaino an Jackson. Fa amin'izao tsofony drala fotsiny tonga dia any. Vehivavy ny feno. Mba jereo nge reny vehivavy ny akamarony ao. Tsofony fotsiny. Tonga dia any. Vo miteny fotsiny tsy hay akory izay teneny. Alleluia! Amen. Finalazainy teo tsy haiko fa alleluia. Amen fotsiny. Amen. Tsy mamitaka. Zany atao hoe saipetsy ataon'ny olona. Amin'ny fieverany amin'ny famitana. Fa mba ho lehilahy lehibe isika. Lehilahy lehibe mahatratra ny ohatra ny fahafenon'i Kristy. Inona ny ohatra ny fahafenon'i Kristy? Ny fahatanterahana fa ny fanompoana ihany koa. Zaho izay Jesosy, zaho izay lazainareo fa tomponareo manompo anareo. Nareo koa tokony hifanompo. Amin'ny fotoantsika afaka manompo ny hafa, me lehibe tsika ny dikan'izay. Amin'ny fotoantsika mbola zafoana. Mbola zaza ny dikan'izay. Ohatra zazakely inona indray androany pizza, gâteau, zao tsy te halala mihitsy izay volany am-paosiny ray aman-dreny. Zaza tsy te hafantatra an'izany mihitsy. Tsy mahafantatra an'izany izy fa fantany meo. Tsy te halala izy na mitrosy ianao na misy jiramamy lalora tsy fantatro zany. Dirindrina moa nanao promesse zay ianao tondrako sandwich arariva dia aza mitondrany ahitanao azy. Fa miraika amby 10 alina ianao mitady sardine namboarina sandwich ao azy. Fa tsy te halala fa tsy ny tenany zaza. Izy ihany sy ny sitrapony. Takizay ihany koa ny olona rehefa mivavaka dia tsy te halala fa tsy ny tenany. Fa rehefa melehibe ny olona manomboka responsable amin'izay. Manomboka miahy ny hafa amin'izay. Rehefa lehibe na io zaza io ara dia rehefa mialalanao efa melehibe izy manomboka miteny izy tsy manamboly dada, tsy manamboly neny. Ontsakely ery fonao ndry miezaka indray ary iny misy ady afetsifetsena kely any ary ao ambadika le izy. Efa hitany raha vao miteny an'izay izy manao ny impossible. Lasa amin'izay manany dada ka manany raso kely vetivety ka roana dolo ny taipôsy rehetrarehetra. Rehefa melehibe dia manomboka micomprendre, manomboka miahy, manomboka tsy ny tenany intsony. Tsika ihany koa melehibe ao amin'ny Kristy tsy zaho intsony fa ny hafa amin'izay. Ho fanatanterahana, samy mitondra tena tsara ho an'ny hafa. Samy mitondra tena tsara ho fanasoavana ny hafa. Fa tsy hoe sao aho very. Zany mbola fitiavan-tena. Sao aho lavina, sao aho tsy tafita, sao aho tsy mahazo fitahiny, sao tsy mivandra ile fanangatana efa mba hitaka efa manomboka misy lalana misokatra zany a. Dia izy pastera hoe tena toa eso ho fanompony. Asa tsahatra, ataovy misimisy hatrany.
tanoatra le olona le manao tourniquet sy ny namany reny naodina le bolina be ianao zany nanay 18 totonao eo volanao 16 teo amin'ny 16 le izy le mpanao tourniquet sivy bisibisy efa manakaiky le vitana ramose alefaso le manaraka eo ny tena izy de lasa ohatra zay ihany koa le fivavahana ka me misokatra atotony toizo mivavaka efa akaiky famonjena fa zara ivavaka de ho an'ny olona masina fampandrosoana ny fiangonana Kristy nye miay atsika foany ianao alaivo sara ngeny momba ny tenanao alaivo sara momba ny tenanao io momba ny tenanao io tsisy mitaraina aminao zany reo momba ny tenanao reo tsy mbola naheno ianao feo an'ny akikely atsangano tanana zay naheno feo an'ny akikely hoe lava be le ho tongotra fa adininao ny nanety azy 10 volana tsisy azy zany fa ianao conscient ny amin'ny vatanao rehetrarehetra io ity mila etezana le volokelika mila alana le volombava mila diovina tsisy miresaka aminao reo rehetrarehetra reo hoe fa ela ny adininao nga zay raha takona de atao ohatran'izao le hita maso foana ny voakarakara zay aty amin'ny afina ty tena lavitra andrina mihitsiny fa voakarakaranao daholo io momba ny tenanao io misy olona ary tena manana taiminina mihitsiny hoe za rehefa ohatran'izao de ohatran'izao de ohatran'izao de ohatran'izao de manao antia de manao antia de manao antia de samy mba mitady asara sy azo hametimety vatany eo ny vehivavina de any miafina any ary de vita voakarakara ny volo sy sisa rehetrarehetra de ahoana moa ny etreretatsika fa Kristy tsy makarakara ny vatatenany sy ny momba ny tenany ahoana ny etreretatsika an'izany zay nye ny antony tenenany tenin'Andriamanitra hoe nareo na de tsy mangataka ary fantatry ny rainareo fantatry ny rainareo tsika mahalala zavatra tedavo zanatsika vo mipitrapitra fotsiny maso de fa inandray tadinina mandendeha entina any amin'ny magasin de jouer any izy de fa manaotry zao masony de fa fantatrao ahoana ny tsy alalan'ny Kristy atsika fa zay mampatonga atsika hoe itsika tokony jery ary tokony iay ny hafa amen zay ny afatra amin'ity andronio ity Kristy isika ao amin'ny Kristy de isika mitady zay ampandroso zay ny fanambaran'ny tenin'Andriamanitra fa tsy velona ho an'ny tenatsika isika tsy velona ho an'ny tenatsika isika de misy piahy isika de misy piaro isika de misy mpitantana tsy mila angatahany zany isan'andro fa misy adininao zany raha zay no angatahanao isan'andro satria angataka ianao fo marainy Jesosy eo arovy amin'ny mpanendaka Jesosy eo arovy amin'ny mpangarom-paosy tsy tadidinao fa le mpangalatsoniny namely anao ay Jesosy eo manomboka rapitso apiko an'izay indray vavaka zany Jesosy arovy amin'ny mpangalatsony amin'ny herinandro indray anao ahita olona karazany hafa indray de sujet de prière miampy foana satria anao tsy mino ny fitondran'Andriamanitra anao fa rehefa mino ianao matoky ianao tompo miayay na misy mpangalatsony raha zay zany aloko sotra ny tompo fatrehana amin'izay atao zay tokony ho atao zay tsy vita amin'ny tompo ny ambiny rehetrarehetra misy zavatra mila raisitsika rehefa misy zavatra ohatran'izany fa tsy de eo koa de donaika be eo fotsiny de miana any zao sitrapon'Andriamanitra fa misy zavatra mila ataotsika de ny akoatran'izay ho an'ny tompo amen fa ny fiainatsika efa eo ampelantanany ny anjaratsika misaina zay ampandroso ny hafa mitondra tena tsara ho fahasoavana ho an'ny hafa amen mitafo tsara ho an'ny hafa anao zay tsy anafitohina ny hafa ao amin'ny baiboly tsisy miteny mihitsy hoe manaova zipo fohy aza manao zipo fohy ary eto avy ny azonareo vehivavy anaovana pataloko lobalobaka de zipo atreo ambaloalika fa raha vao miakatra 10 cm de efa tsisy an'izany eo amin'ny baiboly fa ny ao amin'ny baiboly samy mitady zay asoa ny hafa ampivelatra ny hafa reo mijery biky ianao mampandroso ny hafa ve amin'ny baiboly eo misy zavatra zay tsy azon'ny olona ohatra zao mikasika ny saron-doha de ozy izy ny tenin'Andriamanitra milaza hoe nony amin'ny anjely de aoka ny vehivavy rehetrarehetra rehefa mivavaka de saron-doha daholy taloha tsy azoko mihitsy izy iny ary raha iny anjely zay saron-doha tsy lojika mihitsy hoe ina ny diran'ny anjely hoe ny anjely zany any an-danitra mitsongolika
ty misaron-doha hita daholo ny le ina moa le boribory eto amin'ny lohany eo tsy mendrika fa natao hoe anjely dia nyloolona ozy izy zao rehefa miresaka ao amin'ny boky ny apokalypsy hoe lazao amin'ny anjely fiangonana ny Philadelphie dika zay lazao amin'ny loolona ny fiangonana ao Philadelphie dia taloha zany ny olona tsy fantatra aloha zay fakapana taloha zany fa raha vao tsy misaron-doha zany ny vehivavy dia tena maka-fanahy mihitsy zany tsy haiko hoe ahoana va zaza ohatra ny tsy alay-panahy mihitsy mahita anareo tsy misaron-doha fa ry zalahy zany alay-panahy be raha vao misy tsy misaron-doha eo alohany hoe tena bafy ty tena le lohany tsy misarona io tena tsy matoko lolo raha alina zo hanofy any lohany tsy misarona io zay zany le tranga atao dia azonao le fomba fifehezana ny fiangonana rehetra tsy fanafotoinana ny hafa fa ho fampaherezana ho fampandrosoana ampatanjaka ampahery ho tonga amin'ny fahatanterahana izy rehetra dia hozy izy Jesosy an'izay mamarana azy mpianatra ianareo rehefa mifankaty amen fa tsika hitsangana dia hivavaka tsy haiko izay mivangin'ny tompo tao anatinao tao anatin'izay afatra izay fa samy mamiresaka amin'ny tompo a samy manamara izay niresahan'ny tompo taminy anio raha maniry ary hivavaka aminay ianao dia isaky ny alahady amin'ny 7 ora hatramin'ny 12 ora latsaka fahefany sy ny alarobia amin'ny 12 ora hatramin'ny 2 ora latsaka fahefany ny fotoana eny Antsahamanitra fiakarana tahaka ny ho any an-tanina reniny trano mangabe amin'ny ankavia tongava soa daholo